l'Esprit de vérité sera venu, il vous conduira dans la vérité tout entière, car il ne parlera pas de lui-même, mais tout ce qu'il aura entendu, il le dira. Il vous annoncera les choses à venir, il manifestera ma gloire, car il puisera dans ce qui est en moi et vous l'annoncera. Ainsi la gloire du Père se révèle par l'Esprit. La gloire et la puissance de Jésus se révèlent par son Esprit. Ainsi quelqu'un qui a cru le verra. Alléluia. Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Entre ciel et terre. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Tout s'arrête, Il y a transfert entre ciel et terre. Entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Il est là pour changer. Il est là pour guérir. Il est là pour proclamer. Et voilà ce qui arrive. Ils sont fruits. Alléluia. Les paralytiques sortent de joie, les stériles encore. Les sourds par sa puissance. Les maladies sont fruits. Alléluia. Les paralytiques, les stériles encore, les sourds par sa Alléluia. Quelqu'un lui dit par sa puissance. Par sa puissance, il transforme. Par sa puissance. Par sa puissance, Il guérit les malades. il guérit. Par sa Par puissance. sa puissance, Il renouvelle. il renouvelle. Par sa Par puissance. sa puissance, Il agit en ce moment. il agit. Par sa Par puissance. sa puissance, Alléluia. il transforme. Il transforme une situation en ce moment. Par sa puissance.
babos. La voz, Ukanamaes, Ukanamamamas, Itaramaes, Rubarabayas. Hallelujah. Hallelujah.
the presence of my Father. All the host of heaven gather, worshiping, bowing down before Him. There is a place that I love to dwell. It's the presence of my Father.
Would you praise it up a little bit louder? Oh, ba, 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 ba. Somebody worship Jesus. Somebody cry out, worship to the King. We need you to reign on this place. We need you to reign in our spirits. Somebody cry out for the fankalana avy amin'olona aza miandra valipity ratsy ny zanafity aza miandra valisoa ratsy nanao soa fa ny atao hoe valisoa dia valy ilay soa nataonao ny atao hoe valipity dia valy an'ilay fity anomeno ny olona raha lasana vavy malala mila connecté anao amin'ny fahasoavana miasa ao amin'ny lehilahy sy ny vehivavy n'Andriamanitra izay mena Andriamanitra mavy ary ny connexion dia fanajana sy fiahina zany hoe raha misy zavatra tokony ho anao noho io fanomezana ataonao io noho io fiahina ataonao io noho io fanajana omenao io dia ilay fahasoavana ao amin'ny mpanompon'Andriamanitra ilay hery miasa ao amin'ny mpanompon'Andriamanitra sy ao amin'ny fanompony iny no manome zay tokony ho anao iny no milibere zay tokony ho anao iny no mamotsitra zay tokony ho anao ary zay no natonga ny Elisa lehilahin'Andriamanitra nijoro tsy ny sarasara satria ty vehivavy ty connecté amin'ilay fahasoavana atao anatiko mamafy eo amin'ny fiainako miah ny fiainako ary manaja hiteny zavatra fa ny Andriamanitra atao anatiko kotra ahatanteraka ny zavatra teneniko amin'ity olona ity How many snowflakes fall in valleys deep, on mountains tall? Would I understand if I'd count them all? How great are his thoughts toward me? No human mind can know
the full extent of the love God chose. He reached so far, he stooped so low to give all his love for me. And oh, how much he cares for me. Oh, how great his heart must be. There's no number high enough. Femivoninahitra daholo Sylvana ny anarako ny atin'ny joroako vavolombelona eto satria goavana loatra ny zavatra nataony Andriamanitra tamin'ny fiainako. Satria nanambady nandritra ny herintaona izay efa nitokantrano dia mbola tsy nentina nitoedraza. Dia nisy fotoana izaho narary nanomboka tany amin'ny fahazazako. Dia io aretiko nitsaboana, nandanana dokotera nitsaboana dia tsy nety sidrana. Dia ziska za fa lehibe nitokantrano mbola miverina tamiko ihany le aretina. Dia avy eo za nentiny bebeko tany amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore dia nataony traitement ana délivrance hatrany an-tendrombohitra. Dia mamonjy fotoam-pivavahana foana isan'andro isaky ny alarobia. Dia teo aho vao afaka voasitrana tamin'ilay aretiko. Dia tao aorianan'izay indray nefa naniry ny te hananjanaka za satria efa nitokantrano izay. Teo amin'ny herintaona mahery kely teo izay ny fanambady ny tokantrano fa mbola tsy nety nisy zaza. Dia faran'izaho nanantona ny lehilahin'Andriamanitra satria izaho efa tao nivavaka. Dia nanantona anazy izaho hoe izaho dada mba dia efa te hiteraka amin'izay. Dia teo izy no nanao délivrance sy nanome fisy ny délivrance anahy. Dia manao délivrance foana sady aiza tapaka hozy izy no mamonjy fotoam-bavaka. Izany torohevitra nameny anahy dia tsy tapaka indray aho mivavaka isan'andro. Mandeha mamonjy fotoam-bavaka any tamin'ny masaja isaky ny lahady sy alarobia, any amin'ny Maison de la Culture isaky ny sabotsy. Dia nisy 3 volana dia tsy nanantona ny lehilahin'Andriamanitra tamin'izany nefa tsapaka efa nisy le izy. Dia teo efa 3 volana le izy dia afaka. Nandeha namonjy tobim-pahasalamana aloha za rehefa afaka le izy satria narary. Dia tao aorianany indray nanantona anazy hoe izaho dada nisy an'izao sy izao fa afaka le izy. Teo izy nananatra anahy dia neny teny hoe misy foana io fa tohizo hatrany ny traitement na délivrance sy ny tsy tapaka ny mivavaka. Dia nitohy hatrany dia nisy indray taty aorianany iny dia hatramin'izao efa nisy ary efa lehibe dia salama tsara izay izao. Mbola tsisy olana mihitsy aloha, tsy mararirary za matanjaka tsara mihitsy. Andriamanitra ihany mandahatra ny zavatra ary tsisy afa-tsy izy manome taranaka ho antsika. Dia izy koa nefa nilaza hoe ny zanako dia adidiko, dia adidiny ny fiainantsika rehetra, mombamomba antsika rehetra dia adidiny. Fa raha misy olona mitady zaza ohatra anahy ka tsy nisy, manatona misy fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra anazy amin'ny fanomezana zaza. Fisaorana tolotra ho an'Andriamanitra sy fiderana sandratra anazy isan'andro satria izy mbola matoy izao anahy. Izy nanome zanaka ho anahy izao ary matoky sy mino fa mbola manome be dia be ho anahy izy. Dia fisaorana koa ny lehilahin'Andriamanitra satria raha tsy teo izy niasa tamin'ny fiainako dia tsy toy izao aho. Angamba efa tsy haiko tsony hoe lasa-dala sa efa maty tamin'ilay aretiko taloha. Izao ny fiainako milamina, misy zaza azoko antenaina sady matanjaka tsara izao, salama tsara. Voninahitra aho asandratro an'i Jesosy, tain'Andriamanitra daholo tompoko. Za zany mama Sylvana. Ny tantaran'i Sylvana moa zany dia hatramin'ny fahazazany izy io dia farofy, taizana aretina. Tena hoe sahirana izay zany no taizana azy satria tsisy izay tsy nitetezana rehefa hoe mpitsabo nitsaboana azy azafady. Dia rehefa taty aoriana efa lehibe moa izy dia nanatokantrano
fa le aretina zany mbola tsy tena hoe afaka tanteraka fa eo miverimberina eo ihany. Dia nisy fotoana narary indray izy, tsisy tsy nitondrana azy ny tsaboana zany na rehetrarehetra na tany amin'ny gasy na tamin'ny dokotera na izay natorin'olona. Le aretina ohatra ny fanina tampoka izay, ohatra ny tsy matsiaro tena tampoka izay. Dia efa mamako izany no niteny hoe maninona raha andao entoka any amin'ny pasteur Isidore nareo. Dia tamin'izay izay no entiny tany indray. Dia nandeha tany amin'ny trano pasteur Isidore izay tamin'izany fa mbola tsy nahita ny fiangonana. Dia rehefa tany dia nametra ny pasteur tanana dia nameny fotoana hoe ary ny fotoana fanaovana fotoam-bavaka rehefa larobia, latsinainy, sabotsy, lahady mandeha tsy tapaka izay mianaka tamin'izany satria te ho sitrana. Dia nandeha foana. Dia teo rehefa tena nitohizana ilay délivrance lavalava trany tendrombohitra izay dia sitrana somatsara fa mandeha rery izy fa tsy manarakaraka azy intsony fa izy teo tsy mahay mandeha rery mihitsy ireo mandeha dia misy fanina eny an-dalana eny dia fa sitrana somatsara. Dia fa taty aoriana indray zany efa tany amin'ny tokantrano tany moa izy dia tany dia mba naniry te hanan-janaka. Efa nitsabotsabo ihany ireo nantona dokotera dia nanantona izy moa efa mivavaka tamin'ny fanahy voninahitra. Dia nanantona ny pasteur izy hoe za dada mba te hanan-janaka amin'izay. Dia taorianan'iny nanan-janaka izy. Dia rehefa nisy izy ohatrany tsy dia normal ny fitondrana an'ilay voaka satria misy raha mandeha foana izy nandritra ny tondrana an'ilay voaka. Feno 3 volana ilay voaka dia nanao grossesse arrêtée niala ilay izy. Dia taorianan'iny izy nanantona ny neny indray. Nanantona ny neny izy dia nanao délivrance foana dia neny moa manao revitra anazy hoe zao atao manaova marain'alina manaova an'izao. Dia manaraka an'ilay torohevitra indray foana. Dia tao aoriana kelin'iny tsy ampy firy volana tao aoriana dia nisy indray. Dia izy zao hatramin'izao salama tsara, efa miandriandro izay izao. Manantena miandrandra ny fiatongavan'ny vahiny. Dia izy mandeha mivavaka foana, mamonjy fotoam-bavaka, sabotsy. Herin'Andriamanitra ny nafantarana ny fiangonana voalohany dia tokony ny herin'Andriamanitra ny nafantarana ny fiangonana amin'ny andro farany. Halleluja. Aya. Zany hoe mpinsana rehetra dia tokony porteur na herin'Andriamanitra. Sacerdote dia tokony porteur na herin'Andriamanitra. Porteur saint, mitondra herin'Andriamanitra sara.
valinandro farany izao a mierin'andriamanitra tsy verytsony fa hita indray la zao ny namanao mierin'andriamanitra efa very efa hita indray raha iamasekelerevô rimamamy tsanganinareo mierin'andriamanitra efa very raha iso amin'ny anarany jesosy any any Nazaret. misy lohalaka tokony ampiasainao ao ary ny lohalaka ampiasainao sy ny antsoantsonao dia asa izany. Inona hoe zany? Asa izany. Zany kely mahatonga ny tevoly manakivy ianao ao anatin'ny fanakaviana io e. Ary raha ny tadiavin'ny tevoly dia ianao tsy tonga amin'ny fanatrehan'Andriamanitra takizao. Allô? Mila mahafantatra ny antom-pisitsikisika. Maninona ka itsika mbola tsy maty mandrakandroany e? Firy zay impirimpiry anao zay teo mbava hoanany fahafatesana fa maninona ka ny anaranao mbola tsy any amin'ny lisitry ny olona maty fa mbola ty amin'ny lisitry ny olona velona. Misy asa mbola tiany Jesosy ataoko, misy asa mbola tiany Jesosy ataonao. Alleluia. Ekenao fa mety tsy natsoro evangeliste ianao pasteur anao matianina amin'ny asan'Andriamanitra fa misy asa tokony ataonao ao anatin'ny fianakaviana eo. Alleluia. Asanao no mivavaka ho an'ireo, asanao mivavaka ho an'io fiarahamonina io, asanao mivavaka ho an'ny mpiara-mianatra aminao, ho an'ny mpiara-miasa aminao, reny olona mifanerasera aminao reny, reny olona mety hoe manao tsinotsinona anao reny. Alleluia. Asantsika amin'Andriamanitra ireny fazavariana ianao fa ny tanjon'ny tompo amiko sy aminao tsy ny hamany io problème io fotsiny, tsy ny ampilamina ny zavatra ohatrany korotandrotany io fotsiny fa misy asa tiany tompo ataoko sy ataonao ao. Aza teny hoe fa hozy izy Jesosy tamin'ny fiangonana hoe fantatro izany. Fa ny zavatra tokony atao asolanjana ilay olona nataon'Andriamanitra ho varavarana na idirana ilay fasoavana ivelomana le ankonana. Asolanjana ka na ohatrinona karaha manirangara asolanjana izy satria izy ny sosy ivelomana eo fianakaviana io ao. Ekena fa eo Jesosy fa eo koa izy fa tsy Jesosy mivantana no miasa mandray karaha misy ambolana any fa misy rangaha ao. Avy reny toano ilay olona mampidi-bola ao anatin'ilay ankonana fa iny mijokera ao anatin'io ankonana io e. Amen. Fa rehefa tonga ankonan'Andriamanitra ianao dia ilay zavatra ilay fiainana avy ao amin'Andriamanitra ao mihitsy no mipita ty aminao, zay no ao aminao. Ka na inona amin'izay ataonao manomboka eo raha nananao zay fisainana zay za ty efa ankonan'Andriamanitra, za ty efa avy ao amin'Andriamanitra, za ty efa an'Andriamanitra, manana an'izay fisainana zay ianao, ninina ataonao manomboka eo dia izy fanambinana amin'izay. No ianao copy, no ianao conscient ny amin'ilay fiainanao vaovao amin'ny mankohonan'Andriamanitra anao dia tsy ozona anazy ilay fianakaviana intsony ny iainanao eo fa ilay fiainan'Andriamanitra no miasa eo amin'ny zavatra ataonao. Ary Jehova nomba an Josefa dia lehilahy nambinina izy ny zavatra ivelany azonao ny endahana fa ny ao anatiny tsy voaendaka ao.
ary zay no mampiavaka ny olo-pasoavana. Na ho alainao baraka io, na ho lotovinao io, ninona teneninao momban'io, afa baraka izy ety ivelany, fa ny any anatiny any tsy azonao iendahany, ny ao anatiny any tsy azonao tsoany. Halleloia! Ary za mampaherinao zay ho alainy olona baraka, zay ataony olona tsinitsininy, enjeny olona siaratsiny olona, maloto dossier, maloto passeport ozy zay fiteny zay. Tsy maninona zay lotonao ety ivelany, fa ny zavatra tao anatinao tsy azony ny endahany, ny zavatra ao anatinao tsy azony tsoany, ny zavatra tao anatinao tsy azony ny esorina raha lasana vavimalala. Ary ny mampandeha ny fiainanao tsy akanjo, ny mampandeha ny fiainanao tsy zavatra ety ivelany, fa ny ao anatinao ny mampandeha ny fiainanao. voninahitra ho an'i Jesosy no afany amin'jiro vavolombelona eto indray amin'ity androany ity. Zay zany efa nijoro vavolombelona teto foana zahay satria nandritry ny heritaona sy tapany zany no fanambadiana ny vady tsy nentina zaza mihitsy zay satria nisy rivotra tanaty sinay sady nisy fibrome dia zay no tsy nafanay nananjanaka zany nandritra an'izay taona ny fanambadiana izay dia taty afara moa nahita fandara zay dia nanantona ny lehilahin'Andriamanitra dia ity zany le zaza nangatako tamin'i Jesosy ity. Dia mitaona izy zao grande section efa mianatra izy. Dia taty afara amin'izay rehefa teraka soma tsara dia nitady zandriny indray zay. Nitady fa tsy nentina azy mivavaka foana moa zay fa tsy mety petraka mihitsy zany le kibo ary tsy nentina azy mihitsy zay. Dia ny afarany moa nanantona ny lehilahin'Andriamanitra indray mandeha ny ray saina izay mivady dia nanantona ny lehilahin'Andriamanitra. Dia rehefa nanantona ny lehilahin'Andriamanitra dia nivavany zay natoa ny délivrance dia 2 volana tateoriana nanatonanay azy voninahitra ho an'i Jesosy fa nipetraka indray koa le zaza faharoa zay nangatanay tamin'ny tompo zany satria dia ny tompo foana ny fahasoavana voninahitra moa ho an'i Jesosy. Tamin'ny voalohany moa ka hoe nandeha dokotera zay dia hoe nisy rivotra zany tao anatin'ny tranonjanaka dia misy fibrome tsy fafana niteraka. Dia voninahitra ho an'i Jesosy fa nivavana zany dia nafaka zany le fibrome dia afaka le rivotra dia nafaka ny toejazan'ity zay. Dia tamin'ny faharoa indray zay rehefa nanantona ny lehilahin'Andriamanitra dia niresaka taminy dia niondroka aloha izy, niondroka devezy ny traka dia niteny hoe raha nomeny tompo anareo izy tsy tokony izy zavatra anakana tsy fanomezan'ny tompo anareo izy fa problème amin'ny alalana fozy izy. Mety misy olona ve izy miady aminao izy dia nanolom-po dia ny tena misy mihitsy olona tsy mifakazy tamiko dia ohatrany ala eloko foana zany le izy dia nanoro-hevitra indray izy tamin'izay hoe tiany Jesosy anao izy mila hevoko an'izany olona zany. Dia tena sarotra aloha ele izy amin'ny maha olona ny zako foana hoe mihitako izy raha dia miaraba anazy foana za dia voninahitra ho an'i Jesosy fa 2 volana taoko reniny nanetrako tena izy zany dia nipetraka indray le faharoa zaza mitadiavinay fa voninahitra ho an'i Jesosy.
je me tais, oh, j'apprendrai à écouter la voix du bon berger. Quand je l'entends, oh oui, je comprends qu'il a payé pour ma liberté. Quand je t'ouvre mon cœur, je te vois, Seigneur. Oui, quand je t'ouvre mon cœur, oui, je t'entends me parler. Et ta loi dans mon cœur toujours demeure. Et ta vie à chaque heure, elle coule comme un torrent. Oh, oh, oh. Si je me tais, oh, j'apprendrai à écouter la voix du bon berger. Quand je l'entends, oh, je comprends qu'il a payé pour ma liberté. Quand je t'ouvre mon cœur, je te vois, Seigneur. Quand je t'ouvre mon cœur, je t'entends me parler. Et ta loi dans mon cœur toujours demeure. Et ta vie à chaque heure coule comme un torrent. Si je me tais, oh, j'apprendrai à écouter la seule voix du bon berger. Quand je l'entends, oui, oui, oh, je comprends qu'il a payé pour ma liberté. Quand je t'ouvre mon cœur, je te vois, oui Seigneur. Je t'ouvre mon cœur, je t'entends me parler. Et ta loi dans mon cœur toujours demeure. Et ta vie à chaque heure coule comme un torrent. Quand je t'ouvre mon cœur, je te vois, Seigneur. Quand je t'ouvre mon cœur, je t'entends me parler. Et ta loi dans mon cœur toujours demeure. Et ta vie à chaque heure coule comme un torrent. Et ta vie à chaque heure coule comme un torrent. Coule en moi